Bijouterie Ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Behoririka Box 3, Antaninarenina ambanin'ny Pharmacie Pergola. Sy ny. Orange, eo anilanao. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Action! Dia zay hoa no teneniko anao hoe raha ohatra ka hoe mety zany ry zareo, dia tsy tia indray le adaly be. Fa izy? Salut hein. Ouais, t'as vu? Anao ty Gérald? Izy ty tsy maza be nentinareo ty an-tanàna ty. Ha? Ankizinareo ka io sa inona nareo? Za mba miaraka lesy zay dia mba Ankizinareo sa miresaka. sipanareo sa inona mba plaisanteo amiko lo. Présentena. Plaisanteo amiko izy. Hoe présentena aminareo. Ka plaisantena le tenenina présentena. Tonga zany de Izy tiako abary. Poussy. Poussy. Lo fantatra madame Poussy. Taloha fantatra. Mino fa tsy sipa dalisy koa sy ty tena ty tena boba be. Tena tay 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 tay. Hitsaka tonga de le hitsaka tonga de milay be blouson tena izy tena hitanareo ty tsay ty. Alao aloha zanga zay resaka de ndana aloha nareo mandeha. Tena sérieux zany e. Fa sipanareo ve sa ankizinareo sa inona? Zay miaraka zay e. Ka sipanareo sa sipanareo fa sipanareo ke de tonga de côtiako izy e. Kotianareo ahoana fa olona miaraka amiko ve de ho kotianareo e? Sipanao sa tsy sipanao e? Sipanao izy sa tsy sipanao? Zay ohatran'ny hoe miaraka fotsiny. Efa tsaka zany lasina anahy. Fa mbola tsy tsaka. Sy aza manoro-tainga sy man. Sipa be iny efa nanala zaza ihany sa hoe ahoana? Aza mamoron-tainga fa tonga de mandana rangahy mandeha any fa tsy aza manao izay mahatezitra. Tena mba sérieux kosa. Zavatra tena marina zany io nanana tsipy zay de dakamako be teo kimbo tonga de mipotsaka tonga de teo amin'ny tany teo mihitsy teo de tonga de afa-jaza mihitsy le zanak'olona. Io manao zany. Dana mandeha. Tena sérieux dana mandeha. Maninona ao io ka Aza manao izay mampatezitra. Fa sipanao izy sa tsy sipanao de tonga de bakao tiako e. Dana rangahy miala any fa tsy. Fa veleno reka le kitso. Le kitso de le fako ny arivo izy raha bofinay. Toetra ratsy ny fanasoketana ny namana. Aza miditra ny fiainan'olona. Coupé. Dans la boîte.